eto moa zany isaoranareo zay manatrika eto ary tiafantatra ny vaovao ny distrika ny Fort-Dauphin marina tokoa fa député ny Madagasikara za fa voakidy ny Fort-Dauphin amin'ny mahasolo mba vahoaka anay zay dia voalohany mihaino ny feom-bahoaka mihaino ny olana any amin'ny faritra zay misy anay any amin'ny distrika ary mitondra zany aty amin'ny fanatanteraka. Tao ao moa zany maromaro ny olana zay miainanay indrindra ny telo efa volana zay indrindra moa zany zavatra iainan'ny vahoaka amin'ny vatana aloha izy raha tsy resaka hoe resaka ristourne manana olana ristourne zahay satria efa mataonany ny ristourne ireo commune reo dia tsy azo fataboke aty Anjenivohitra dia teo moa zany misy ny fitondranay izay taty amin'ny fanatanteraka ary ihany koa atsary amin'ny filoham-panjakana dia nivady zavatra zay fa efa voarainy soamantsara zany ristourne TMM zany ao an-tampon-tanàna ny Telanaro sy ireo commune manodidina zava-dehibe zay zavatra zay ary zay no tena hoe nenay moa zany politique de développement zay nenay ahoana ny hampandrosoanay ny distrika zay misy anay ary mitondra zany etaeta zany amin'ny fanatanteraka ary isaorana ny fitondram-panjakana manoloana an'izay izay tarihan'ny fitondram-panjakana satria avy dia action tout de suite zay ny ilain'ny olona indrindra amin'izao fotoana ny fanampitoroana mba hampandrosoantsika ny toerana misy atsika. Eo ihany koa ny olana zay anisan'ny vahoaka mitrôtra ihany koa ny vahoaka mikasika ny RSE na responsabilité sociétale des entreprises satria azadiny fa manana 4 millions de dollars ny vahoaka ao amin'ny distrikany Fara-Dauphin amin'ny fahatry isa-taona izay omeny TMM. Mitrôtra ny vahoaka satria tsy misy mianjady any amin'ny vahoaka na ny ray ara-zany nefa ireo vahoaka reo dia simba ny volony maro ny zavatra potika noho ny lefisian'ny orinasa dia teny ny vahoaka hoe aleo aty aminay manomboka zao aty aminay amin'ny faritra aty amin'ny distrika no manapaka zany RSE zany fa tsy hoe alefa aty Antananarivo. Teo moa zany napita amin'ny ambaratonga zany zavatra zany taty amin'ny gouvernemanta dia nanefa koa tamin'ny filoham-panjakana ary namaly avy hatrany zareo filoham-panjakana ny teny tamin'izay hoe ho alefa fany ireo ministra reo hijery an'izany satria normal zany fitakiany vahoaka dia vahoaka amin'ny herinandro teo mitonga tany ministra telo Menada tao moa ny ministra minina ministra intérieur ary misy nyponina ihany koa tany dia tapaka atao fivoriana miaraka amin'ny TMM fa manomboka ny amin'izao fotoana izao dia any a Fort-Dauphin manapaka any amin'ny faritra nosy manapaka zany RSE zany ary ny projet ny communauté reny no vatsiny arabola fa tsy hoe anaovana fotodrafitrasa zay zany zay le tiako tenenina hoe zay ny antopisianay solom-bavambahoaka zay ny ilan'ny vahoaka anay mitondra zay marary azy zay ary manatanteraka zareo anankiroa zany ny zavatra voavaly avy hatrany zay amin'ny distrikany Fort-Dauphin. Ny fahatelo dia ity heninareo angamba mikikika foana ato amin'ny assemblée mikasika an'ilay volanay 1 million de dollars zay nomeny TMM efa ho 2 taona zay tsy hita hoe ahoana ihany ny lalana tsy manomboka satria namboarana ny renitray io mandalo tampon-tanàna ny Telanaro dia teo ihany koa noho ny fampetsona amin'ny ministre ny travaux publics hoe aiza ho aiza satria efa ela loatra taraina ny vahoaka am'izay zavatra zay teo moa izy hoe mila mbola miady ny TMM satria misy taratasy tokony ho ataony zany hoe nalefa any amin'ny ministera nilaza fa Nicolas nahazo azy vo tamin'ny maly nivory miaraka amin'ny TMM koa zay dia niteny ny TMM tsisy olany zany fa ho alefanay zany taratasy zany any amin'ny ministera dia tokony hanomboka anazy amin'ny larobia misy tarafatara ny TMM nyfarasinay ny taratasy zavatra anaty teny goavana zay izay tsy maintsy ny ray efa tanteraka ny ray koa zao efa anomboka fa miandry ny taratasy fotsiny zay avy amin'ny fitondram-panjakana ary ny ray mikasika ny 1 million de dollars koa mety anomboka atsoatsy zay zavatra zay zany mahatonga ana teny foana hoe miantopisianay dia ho an'ny vahoaka hampandrosoana ny toerana zay misy anay indrindra fa ny resaka any amin'ny
faritra misy anay tsirairay. Eto angamba dia hoe azo tsapahitanana ny zavatra izay ary misaotra ny tena koa, misaotra ny fitondram-panjakana manoloana azy zavatra izay satria nanatanteraky ny asa ny zareo ary ny vahoaka ny faradofay maheno an'izao dia faly satria notivaky ny ranonatsakaina izay mahatonga anay miteny foana hoe izahay dia hoan'ny vahoaka ary mijery ny fampandrosoana ny any aminay ary izay mahazava-dehibe izao sy ny fitondram-panjakana zao manatanteraka an'izay indrindra ny resaka décentralisation izay hitako efa manomboka tsikelikely fa dia misaotra tsika reny.